Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta no irabahako anareo rehetra, na aiza na aiza misy anareo eran'izao tontolo izao, manaraka izao fandaharana azo antoka fanavotana ao amin'i Kristy Jesosy, izay endreketako ny Mpitandrina Solofonirina Ramboarison, izay hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra, hanambarana ny fahasoavana mba hahazoana famonjena, fiarovana, fandresena. Maro ny olona no mivavaka tokoa, kanefa mizara roa ireo mpivavaka ireo araka ny tenin'i Jesosy rahateo, araka voalazan'i Matio toko fahatelo andininy 21 ka 23, Matio toko fahafito, azafady, Matio toko fahafito andininy 21 ka hatramin'ny 23 manao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, tsy izay rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Maro hanao amiko hoe, amin'izany andro izany, Tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay? Tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay? Tsy efa nanao asa be tamin'ny anaranao va izahay? Dia ambarako amin'ny maromaro hoe, Tsy mba fantatro akory ianareo hatrehatrizay, mialà amiko ianareo mpanao meloka. Hitantsika amin'izany fa mizara roa ilay mpivavaka ireo, samy mino, kanefa misy zavatra mahatonga an'ilay fizarana faharoa, lazain'i Jesosy hoe tsy fantatro akory ianareo. Anio dia fanambarana izay tiako ambara dia ny hanamarina, hanamafisa ary hanazavana ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Hebreo toko faha-13, Hebreo 13, ary ny andininy fahavalo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, Jesosy Kristy no tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Iny Jesosy izay nandehandeha soa tany faritany Palestina tany, tany Jerosalema, tany Jodia, tany Galilia, teny amoron'i Jordana, dia tsy niova omaly mandrakizay. Nanao fahagagana izy, nanasitrana izy, namoaka ny demonia izy, nanangana ny maty izy, araka ny teny rahateo ary irahany ny mpanompony, ny olona izay mino ao amin'i Jesosy. Izao ny fanambarany ao amin'ny Matio toko fahafolo. Zava-dehibe mihitsy izany fanambarana izany. Izao no voalaza, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoahy ny demonia, fa nahazo maimaimpoana nareo, koa manomeza maimaimpoana. Tena zava-dehibe mihitsy ny zavatra ambara eto. Tsy miova izany tenin'Andriamanitra izany. Ary Jesosy dia efa nilaza hoe, Indro Izaho momba anareo mandrakariva, ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Jesosy Kristy ilay Tompon'ny finoana sy Mpanefa azy, tompon'antoka amin'ny fanatanterahana izany teny fikasana izay efa nambarany izany. Ary maro milaza an'izany koa amin'ny Marka toko faha-16. Hoy Jesosy, Marka toko faha-16 dia ny andininy 15 ka hatramin'ny 18 amin'ny anaran'i Jesosy. Marka toko faha-16 andininy 15 ka hatramin'ny 18. Ary hoy Izy taminy, Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino no helohina. Azao famantarana izao ny anarako izay mino, hamoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia nisotro zava-mahafaty aza izy, tsy hampaninona azy akory izany. Tsy hampanana azy akory izany. Jereo tsara eto. Hametra-tanana marary izy dia ho sitrany ireny. Izany ny asan'ny olona izay mino. Matetika ny kristiana ankehitriny dia ny pasteur ihany no heveriny fa afaka mametra-tanana. Tsia, izao famantarana izao ny araka izay mino. Iza ilay mino? Ianao izay miantso ny anaran'i Jesosy milaza fa mino. Ary natao izany. Nisy anabavy anankiray rehefa avy niangona izay indray sabata, amin'ny dimy hariva io, Pasteur, pasteur, mba mangataka aminao aho mba ho any aminay fa hametraka ny tanana amin'izany fa marary mafy ny zanako. Aiza nareo mipetraka? Adiny dimy miala avy eto izy nefa efa amin'ny dimy hariva. Miala tsiny aho fa tsy afaka mankany aho fa izao ianao no angatahako hametra-tanana marary tahaka an'ireny efa fanaoko ireny. Za ve de afaka manao an'izany pasteur? Ohatray. Zao an ny tenin'ny baiboly, izao famantarana izao ny anaraka izay mino, ka mino ve ianao? Mino aho ka. Mino an'i Jesosy ianao? Mino aho. Mino ianao fa Jesosy mpanao fagagana, mpanasitrana, mpanangana maty sy ny sisa? Ie, mino aho. Ka raha mino an'izany ianao, de zao ny tenin'ny baiboly hoe, izao famantarana izao ny araka izay mino. Hamoaka demony amin'ny anarako izy, hametra-tanana marary dia ho sitrany ireny, na hisotro zava-mahafaty tsy hampaninona azy izany. Za ve dia afaka hanao an'izany pasteur? Ohatray. Mino ve ianao sa tsy mino e? Mino aho, mandehana ary mody a, dia ataovy izay. Fa ho hitanao fa sitrana ny zanakao. Afaka telo volana, faneno izay mianadahy, mihorakoraka be izy, pastera, pastera. Tena sitrana, marina ilay lazainao fa. Ny alina iny marary mafy ny zanako nainaina mihitsy de nandady aho ozy nankao amin'ny fandriana nametra tanana taminy aho ozy niteniko tany amin'ireny hoe amin'ny anaran'i Jesosy Mandrereta izay nametrahana an'izao tontolo izao ka nitondra ny aretina sy ny rofiny, nitondra ny aretin'ny zanako, mivetra ny fanaintainany, didiako hiala ny aretiny, tsy manana fahefana amin'ny zanako intsony satria Jesosy no efa nanasitrana azy, nitondra ny aretiny dia kapa tao ny fahasitranana, dia avy ao izy nisaotra an' Andriamanitra, misaotra anao Andriamanitra fa sitrana ny zanako noho ny amin'i Jesosy efa nitondra ny aretiny sy noho ny diakapa teo aminy. Tena gaga aho ozy fa hay ve za ty koa ampianarina, omen'Andriamanitra fahefana hametra tanana marary, ze mino rehetra. Zay nambarako taminy. Faly ery izy ary nanomboka teo aho dia sahy nametra tanana tamin'ny marary ity anabavy ity. Zatra marina io. Ary Andriamanitra dia nampanantena. Zao ny voalaza ao amin'ny Eksodosy 23. Eksodosy 23 ary ny andininy 25 sy ny 26. Eksodosy 23 andininy 50 sy 26 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Fa manompoa an'i Yaveh Andriamanitrao, dia hitany ny haninao sy ny ranonao Izy, ary esoriko aminao ny aretina. Hitany haninao sy ny ranonao Izy raha manompo an'Andriamanitra ianao araka ny tokony ho izy, araka izay ataon'ny sitrapon'Andri-, araka ny Baiboly, fa tsy hoe akory rehefa mivavaka dia mety. Misy mantsy mieritreritra hoe rehefa mivavaka, aa, tsy izy rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko. Fa izay manao ny sitrapony ny Raiko izay any an-danitra. Izay no mahatonga an'ilay tamin'ny faharoa hoe, izay namoaka demonia, izay nanao CB taminareo, izay namoaka nanao CB taminaronao, naminany taminareo, fa hoy izay tsy fantatrareo Jesosy. Ka mila mahafantatra ny tenin'Andriamanitra. Izay no nitoriako an'ireny ny fanambarana amin'ny sabata na ny zavatra maro samihafa. Adroizo ny tohiny manaraka. Tsy hisy ho afa-jaza na ho momba ao amin'ny ao amin'ny taninareo, ho tanterahako ny amin'ny andronao. Tsisy izany hoe momba tsy miteraka. Misy ireo namana taty a, nivady dimy taona tsy nanan-janaka, pasitera mba ametrao tanana zay, manao vavaka zay mba hanan-janaka, satria efa lasain'ny havany ramatoa hoe olona tsy tsy miteraka tsisy atody sy ny sisa, de rehefa nametra-tany naovana vavaka natao tamin'ny anaran'i Jesosy de niteraka, ary nihorakoraka izy mivady ny herintaona hoe tena misaotra an'Andriamanitra pasteur fa nahazo azy zay ary tsy ray intsony lasa nomen'Andriamanitra azy fa lasa manan-janaka efatra izy am'izao fotoana izao, ary tsy izy ihany fa misy maro. Voaingina mihitsy, voaingina de voaingina mihitsy tamin'ny faramparan'ny taona 2020 teo, nisy mivady ametrao tany zay pasteur f'efa firy taona zay nivady tsy mbola niteraka, de naovana vahoka nametraha-tanana, de araka ny fanambaran-dry zareo an, satria faran'ny taona ny faramparan'ny taona desambra 2020 nametraha-tanana de ny toe-jaza izy ny janoary 2021 dia voalaza fa hiteraka amin'ity taona ity ary de efa miomankomana moa ry zareo am'zany. Misaotra Andriamanitra satria Andriamanitra tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Raha ho tantaraiko ny amin'ny olona miteraka de be dia be fa. Eto indray koa dia mazava tsara ny teny Andriamanitra, raha manaraka tsara ny ao amin'ny Detoromia toko fahafito, andininy 14 sy 15 isika, Detoromia toko fahafito, andininy 14 sy 15 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, Ho tankina ianao mihoatra noho ny firenena rehetra, tsisy lahy na vavy tsy hiteraka, na kianareo na ny biby fiompinareo. Ary karovo an'i Yaveh tsy ho azon'ny aretina ianao, ka tsy hisy hamelona anao ny aretin'ny ratsin'i Egypta izay fantatrao fa hataony amin'izay reketra mankahala anao kosa ireny. Tsisy izay tsy hiteraka, ary ny aretina dia atao tsisy hahazo anao hoy Andriamanitra, tena nampanantena an'izany Andriamanitra. Tena mahafinaritra mihitsy Andriamanitra ary raha misy olona miteny hoe aiza ny tsisy ho tratraina, ah atao inona fotsiny dokotera, raha mamaky ny baiboly ianareo an, Lioka dia mpitsabo dokotera, nefa Lioka no tena mijoro vavolombelona be dia be amin'ny fanasitranana nataon'i Jesosy sy ny fahagagana nataony. Raha mijery ny tantaran'ilay kapiteny nareo, tonga teo amin'i Jesosy araka voalaza ao Matio, dia nilaza izy hoe marary mafy ny mpanompoko hoy izy ka dia andao ianao mba hanasitrana. De hoy Jesosy hoe, ho avy ato izy, ah, tsy mendriky ny hidirako amin'ny trafon-tranoko aho, fa ny tena fotsiny ihany, de ho sitrana kely, de ho sitrana ny ankizilahiko. Gaga mihitsy Jesosy hoe tsy mbola nahita finoana tahaka izany aho. Kanefa raha mamaky ny bokin'i Lioka ianareo, le kapiteny tsy tonga teo amin'i Jesosy fa fanehoana ny finoana nataon'i Matio, fa kapiteny naniraka loholon'ny Jiosy nankany amin'i Jesosy, de nilaza hoe, Manam-panompo marary mafy ilay kapiteny. Tia ny firenentsika izy. Izy no nanao ny synagoga, ka ndao re ianao hametra-tanana aminy. Dia nitsangana Jesosy nandeha ho any, kanjo rehefa tonga akaikin'ny trano ilay kapiteny Jesosy, dia naniraka mpanompo anankiray izy na sakay izy teo, dia nilaza tamin'i Jesosy hoe, aza manahirana Mampanahirana ny tenanao aty amiko fa tsy mendrika hidiranao ny tokantrano tafotranoko. Ary na izaho tsy mendrika ny ho eo aminao akory. Fa izao, mitenena fotsiny ihany aho dia ho sitrana ny ankizilahiko. Gaga Jesosy. Tsy tonga tao an-tranon'ilay kapiteny mihitsy Jesosy fa niteny. Tena finoana sy manambara ny fahamarinana ilay kapiteny teo. Ary Jesosy dia gaga noho ny finoany io kapiteny io. Antsika dia Jesosy Kristy tsy miova omaly mandrakizay. Raha mandinika koa nareo mba maka ny baiboly dia ny zanak'ilay mpitondra tena ndeha ho alevina de nifanena tamin'i Jesosy zareo de nitohy Jesosy ajanony ny ny trano vorona kitihan-dreo de sokafana de tendren'i Jesosy ilay tovolahy efa maty velona. Velona teo eo ihany. Tena zava-dehibe a. De tahaka izany koa, zanak'i Jairo, marary mafy ny zanak'i Jairo, voalaza ao amin'ny baiboly io, de efa nandre ny amin'i Jesosy ry Jairo, zay anisan'ny mpiandraikitra amin'ny fiangonana jiosy, de iny izy nandeha nitady an'i Jesosy, de ny zanako vavy re tompoko ozy marary mafy ka ndao anao mba hametra-tanà mba ho sitrana izy. Rehefa niainga Jesosy mba sy mpianany ary i Jairo, iny fa mpanompon'i Jairo tonga teo, de nilazako fa hoe, aza manahira ny mpampianatra intsony fa maty ny zanakao. De hoy Jesosy hoe, minoa fotsiny ihany, minoa fotsiny ihany fa ho velona ny zanakao. De tonga tany an-trano, vao niditra ny trano de tomany ny olona, de hoy Jesosy hoe, aza mitomany fa tsy maty ny rahavavy fa matory. Kakakakame daholo ny olona, jereo le fihetseram-belatsihin'ny olona, eo mitomany. De avy eo nikakakaka ame. De rehefa avy eo niditra i Jesosy, niraisin'i Jesosy tamin'ny tany zavavy raha hoy aho razavavy, miarena ianao. Velona ilay zazavavy, faly ilay ray aman-dreny, faly i Jairo. Mino aho fa anisan'ny lasa kristiana ity Jairo ity, na dia mpiandraikitra ny fiangonana fivavahana jiosy aza. Hita fantatsika tsara koa tantaran'i Lazarosy. Tsy tantara lava loatra nefa fa sisa izay tsy mahalala ny tantaran'i Lazarosy efa maty efatr'andro. Ary nahita an'izany zay aty Madagasikara. Raha ny sainay zao ny olona efa nitsangana tamin'ny maty, hitanà tsangan'i Jesosy tam- tamina 1998, 1996, zazakely roa volana fa maty tavy any amin'ny hopitaly, nitsangana. Atsangana Jesosy satria nentin'ny reniny tany an-trano hanaovana vavaka mba ho velona. Amin'izao fotoana izao efa niteraka manambady fa lehilahy lehibe izy izao. Tamin'ny 1998, Dadatsimba maty, atsangan'i Jesosy tamin'ny maty. Tamin'ny 2010, tany Sahamamy, olona maty an-drano, natsangan'i Jesosy tamin'ny maty, velona. Tamin'ny 2014, ao amin'ny 67 hectares eto Antananarivo, dia nisy ramatoa fa maty koa nantsoin'ny reniny hoe, Reo zanany fa hoe marary mafy, hay olona maty efa avy any amin'ny hopitaly, fa le reto zanany reto zany mino hoe hain'i Jesosy manangana maty, velona koa io ramatoa io, ah tamin'ity taona taona 2001 ity, de tamin'ny taona mars volana mars, mars teo, zazakely zaza teo amin'ny 10 taona na 10 taona izy iny na 7 taona, tsy tadidy intsony, tany Tsiroanomandidy, Velona natsangan'i Jesoa tamin'ny maty. Tamin'ny tany tamin'ny mars iny, volana jiona indray an, tena faritany Ankadivoribe, satria potika ny atin'le ramatoa, pozin'ny namany, ny vavoniny koa potika, hoy ny dokotera hoe ento mody fa any any an-tranonareo any no hanisy formol azy. Teny an-dalana ireo mpitondra ny faty nentiny tamin'ny sarety, olona mamo na enin-dahy mamomamo miaraka amin'ilay rangahy vady mitotro zazakely, de ireo olona mamomamo ireo mahalala an'ilay tovolahy namana mpiara-miangona satria nisy an'ilay hoe rahalahy Alexandre izay avy any Marseille izay tonga aty Madagasikara fa hoe lazain'ny dokotera tany foana tsisy fanontaniana intsony a, rehefa nametrahan-tàna aty de sitrana soamantsara. De io moa efa miverina any Marseille am'zao fotoana zao fa tsy fantatra zay fandehany any an. De nalalan'izany reo olona reo, de ametrao tanana ty nouvelle rahalahy. De hoy rahalahy Jean Claude hoe matoa mitendry reto olon-dreto, teny avy amin'Andriamanitra io. De aoka aloha izy hihataka kely, nihataka kely izy nivavaka, de avy eo nankeo am'le maty, le dokotera, le ramatoa maty de ametrahany tanana, noroahany ny fanahy fahafatesana, velona le ramatoa. Gaga le olona mamo misava ambany toakan-dry zareo, he mbola tsy nahita ohatr'ity zay, velona le izy ary nentina nody, tonga tany ny dokotera nanao formol, gaga, ohatry hoe atao velona ianao, ah velomin'i Jesosy aho, ahoana zany? Ao aloha jerena anao, natao scanner jerena, aty vaovao, vavony vaovao ny tao, gaga ny dokotera hoe tena asan'Andriamanitra zany fa tsy vitan'olombelona mihitsy. Zany ny fahavelomana vao tam'ity taona ity zany zay a, fa ny tany aloha moa zany de efa betsaka tsy hita zay ho lazany azy fa asan'Andriamanitra iny, ny tapaka. Eto jerentsika tsara le tenin'Andriamanitra amin'ny Isaia, raha mamaky ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Isaia tsika, Isaia 53, de ny andininy 4 any andininy 5. Isaia 13 andininy 4 sy ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Nitondra ny aretintsika tokoa izy, sady niveritra ny fahoriantsika. Marika kely ery ambany hoe ny fanaintainantsika. Ao de vakio ny andininy manaraka hoe, Kanjo isika kosa nanao azy ho nakapoana sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nentin'i Jesosy ny harena, fa nataon'Andriamanitra tao amin'i Jesosy izao tontolo izao. Tsy voalaza mihitsy fa hoe nataon'Andriamanitra tao amin'i Jesosy izao tontolo izao, Korintiana voalohany. Toko voalohany andininy 29 sy 30 de misy teny toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Korintiana voalohany toko voalohany andininy 29 30, anaran'i Jesosy, mba tsy hisy nofo mahazo mirehareha ao anatrehan'Andriamanitra, fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao amin'i Kristy Jesosy, izay nataon'Andriamanitra fahendrena sy famarinana sy famasinana ary fanavotana ho antsika. Nataon'Andriamanitra tao amin'i Jesosy izao tontolo izao. Eto apostoly Paoly niteny hoe, mba tsy hisy nofo mahazo mirehareha ao anatrehanao, fa avy aminy no nanaovana anareo. Ka rehefa nataonao tao amin'i Jesosy izao tontolo izao a, dia niara-vomy tamin'i Jesosy teo amin'ny fijaliana araka ny voalazan'ny Galatiana toko fahenina andininy 14. Galatiana toko fahenina andininy 14 amin'ny anaran'i Jesosy mineny fa sanatria raha mba misy ataoko rehareha afa-tsy ny hazo fijalian'i Jesosy Kristy Tompontsika izay nahavoahomy izao tontolo izao teo amin'ny fijaliana raha ny amiko aza kosa ny amin'izao tontolo izao. Tsy nanavaka an'iza n'iza Andriamanitra. Mpangalatra, mpamono olona, mpijangajanga, mpilalao ody rehetra, mpanao mazia sy nama rehetra, nakambany tao daholo, tsisy anakanavaka, tiany vonjena. Natao tao amin'i Jesosy avokoa. Dia niara-vono tamin'i Jesosy teo amin'ny fijaliana. Dia nentin'i Jesosy ny fahotan'ny olona rehetra, miaraka amin'ny aretina rehetra. Dia voalaza fa izao, raha iverenantsika ilay Isaia 53, andininy fahadimy, nefa i, andininy fahadimy, nefa izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika sy notorotoroina noho ny kelintsika, ny fampijaliana ahazoantsika fihavanana hamelezana azy, ary ny dian-kapoka taminy no nahasitranana antsika. Kapohan'i Jesosy ny karavasin'i Jesosy efa natao tao amintsika. Tsy nijy nanao ratsy, nanao hadalana, na nandika ny didin-dRamanitra, na nandao an'Andriamanitra, tsia, fa noho ilay mpanota rehetra nataon'Andriamanitra tao aminy, dia Jesosy no, tsy tian'i Jesosy itsika niharan'ilay Valin'ny fahotantsika dia izy niharan-kapohana ka nasiana nampijaliana, nasiana totondrony, ny riamai- ny tehamaina, ny rorana, ary niharan'ny latsa sy ny esotreny sy ny fanarabiana rehetra fara-nombona teo amin'ny fijaliana. Dia voalaza fa izao, ny dian-kapoka taminy no nahasitranana antsika. Aretina ba zany. Nisy zazavavy atao hoe Vola. Tsy fantatro moa izy izao izy fa any an-dafy any izy fa tsy fantatro intsony ny adiresiny fa Niasa tao amin'ny banky zany a ny reniny, za koa tam'zany tao, dia nisy zazavavy niteny satria tao am- niditra tao am banky le vola, tonga tao am banky io vola io de niteny zany zazavavy anakiray, Monsieur Ramboarisaona, marary mafy io zazavavy io ka ndeha hitsabo tena any an-dafy ka aleo vavaka sao de maty mba voavonjy, koa za hoe efa ndeha hitsabo tena any an-dafy izy k'inona indray no anaovako vavaka ho azy, latsinainy io, zoma niverina tao indray zazavavy haka devise tao am banky hoentina ho any an-dafy, mbola niteny indray le zazavavy hoe marary mafy ange io e, toy izay efa ho any an-dafy izy ka very izy ho any an-dafy ihany, herinandro monja izy de miverina avy any an-dafy izy sy ny reniny fa hoe Herina, hoe telo volana sisa ny andro iainany satria voan'ny leucémie, cancer any amin'ny rà. Toa aho tamin'ilay zazavavy niresaka tamiko anao tsy niteny an'izany, dia namangy an'io zazavavy io aho tany an-tranondreo isaky ny alahady, nitoriana ny amin'i Jesosy nitondra ny aretina, ny ràn'i Jesosy manadio, ary Jesosy koa nasitrana azy hono dia Capricorne. Sitrana io zazavavy io. Ilay dokotera izay nitsabo azy taty tany an-dafy, gaga, nanontany azy satria nantsoiny mihitsy na nomeny be mihitsy izy sy ny reniny, tongava aty nareo hoe, tonga tany an-dafy lazao azy izay marina hoa, tonga tany an-dafy de hoe inona fanafody nampiasainareo tany Madagasikara, Madagasikara, tsy misy tompoko, fa inona nahasitrana anao, Jesosy, aa tsy marina zany, tsy marina zany fa sakafo nohaninao, tao amin'ny sakafonao no nasianao, ka ny sakafony anay tsy miova fa reo ihany no ao, aa tsy marina zany. De rehefa tonga taty Madagasikara izy sy ny reniny de nanontany an'ilay zazavavy aho, ahoana hoa, tena mino ve ianao fa Jesosy nanasitrana anao? Eny ozy, omeo porofo aho hoa, jereo, jereo ny fanafody eran'ny tiroara be io, efa niteny tamiko ianao aza mikasikasika an'io fa Jesosy nanasitrana anao, ny ran'i Jesosy manadio anao, tsisy nohaniko ireo na de iray aza, tsy ampy ahy zay hoa. Za ozy tahaka ny marionnette anankiray, de ny tanan'Andriamanitra manetsika ahy. Marina izany ho'a ka, ny olombelona rehetra eran'izao tontolo izao ho'a, tanan'Andriamanitra manetsika azy sy mahabelona azy. Tsy ampy azy izay ho'a. Ay ozy de zao ary ozy. Zato izay ny tany andafy tratran'le aretina ahazo ahy, leucémie, cancer any amin'ny rà, izay tsy mamela mamazo. Tsy hain'ny dokotera vazaha ny mahasitrana an'io. Reo dokotera reo marary 99 nitehitra tamin'ny dokotera vazaha daholo sy ny fanafodiny. Za rery nino an'i Jesosy ahitanao ny fanafody eo fa tsisy nohaniko nary aza ary nino anaran'i Jesosy aho, nino ny ran'i Jesosy nadio ahy zao sitrana zao, gaga ambany dokotera. De niteny tamiko ndray zareo tany andafy ozy hoe be de be le fanafody nohaninao, antibiotique nohaninao teo aloha de mety tsy hiteraka ianao. Ahoana izany Pasitera ozy? Zao an, raha nino anao fa Jesosy nanasitrana anao, teraka ianao, marina zany ozy. Tsara tarehy io zazavavy io, Vola ny anarany, ary de efa lasa any andafy any izy, nanambady. Herintaona taoriana nahatongavany tany andafy, niteraka izy. Telefonia izy hoe, teraka Pasteur, hitanao zay hoa, Andriamanitra tsy miova fa tsy misy izay ho momba, tsy misy izay tsy hiteraka eo aminareo. Ary zay zany an, ny tenin'Andriamanitra, ary Andriamanitra nampanantena fa manao fahagagana Andriamanitra. Mahitsy zay zao ny tapaka, tapaka ny tongotry le rangahy voan'ny fandehan'ny tomobile, de mivavaka ireo mpivavaka atao hoe mivaon'olo satria mpiangona tao le olona, misy fivavahana aty atao hoe vaon'olo fa tsy sitrana, de mandana miditra hopitaly, tonga tao amin'ny hopitaly Befelatanana de hoe ah tsisy hevitra tsy maintsy tapahana ny tongotrao, tsy nety le rangahy. Rangahy anankiray zay nahalala an-drareo zay efa naovana vavaka, sitrana toy ny aretina no niresaka taminy hoe antsoy mankanisany amin'ny rana fa sitrana ianao, de nametrahan-tanana le rangahy io, sitrana soamantsara, mandeha tsara, tsy noperena, tsy asiana fanafody tsy inona fa ny anaran'i Jesosy no niakaboka teo amin'i Jesosy, noho ny amin'ny ran'i Jesosy, noho ilay fahefana amena an'i Jesosy toy ny tongony ary mandeha tsara izy amin'izao fotoana izao. Misy anabavy anankiray. Accidenté ko voan'ny lozam-pamoivoizana, tapaka ny tanany, nivilana ny taolan-damosina, niditra tamin'ny hopitaly Gérard Robic aty Antananarivo. Toy ny dokotera tsy maintsy ta- amboarina ny amboarina ny tananao. Nampiantso ahy satria fantany tsara ny hoe ny vavaka izay natao hatramin'izay. Ametraho tanana pasitera mba hitony ny tanako fa tsy opérena izany, sahala amin'izany koa ny lamosiko. Nametrahany tanana izy, gaga ny dokotera fa Lamy tsy noperena tsony fa sitrana, tahaka an'izao koa ny taolon-damosina nahitsy. Nisy olona ihany koa, voaingina voaingina koa, chauffeur-na taxi, nianjera, tapaka teo, mivoto ny tanany. Ny rahalahiny de dokotera, satria nentiny orona de mivoto be de mba tarafo re fa sao de tapaka, nojerena koa ka tapaka. Nentina tany amin'ny hopitaly tao de hoe vola be no manao opération. Tsy manam-bola izy amin'ny chauffeur-na taxi de tonga tao amiko izy mivady. Mitrao tanana ity Pasitera fa toy ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ay, sitrana ianao noho izany teninao izany, nahoana fametrahan-tanana, sitrana soamantsara. Any izy mbola tsy tsy na tsy nampiasa fanafody, tsy nampiasa io fa ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny hery izay nangan'i Jesosy tamin'ny maty, ary Jesosy ifanontana hoe, sitrano ny marary, tsangano ny maty, diovy ny boka voay ny demonia, no nanatanteraka izany. Zava-dehibe tokoa satria Ao amin'ny Salamo faha-91 dia misy tenin'Andriamanitra milaza toy izao, Salamo faha-91, andininy 5 ka hatramin'ny fahavalo, amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, ny horohorontany izany, na ny zana-tsipìka manidina amin'ny andro, izany hoe. Tafio-drivotra izany na cyclone, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tataovonana. Na dia hisy arivo aza lazo eo anilanao sy iray ala eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany, hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao hoe mahaliana ny ratsy fanahy. Tsy tratran' izany aretina izany amin'izao aretina coronavirus esona amin'ny eran-tany. Mpiara-miangona izany, tsisy voany izany coronavirus izany, tsisy izany aretina mahazo izany. Ny ran'i Jesosy ny antoko fiarovana. Satria ny Baiboly miteny hoe noho ny andron'ny Zanak'ondry tsy averiko hiditra aminareo ny loza andringanareo. Fa dia tsy misy mahakasika mihitsy. Hoy izy eo andininy faha valo, enina, valo hoe, hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Dia hoy ny andininy faha 19, satria hoy ianao, Iaveh ô, Ianao no aroko, sady nataonao fonenao ny avo ny avo indrindra, dia tsy hisy loza hanjo anao na aretina nanakaiky ny tranonao, na aretina eo akaiky ny lainao. Hitanareo fa arovan'Andriamanitra ny olona, mahagaga mihitsy. Amin'izao coronavirus zao, tenin'ny olona hoe vaccin sy nama sahala am'zany, aiza. Ny vaccin dia ny ran'i Jesosy, ny dian-kapoka teo aminy, tsisy voakasik'izany mihitsy ny mpiara-miangona. Rehefa mankany an-dafy moa de teren-dry zareo hoe tsy maintsy manao vaksiny alohan'ny, raha tsy zany tsy mahazo mandeha. Voatery fotsiny zay ny manao an'izay le mpiara-miangona mankany an-dafy, fa ny anona tsisy atahorana mihitsy. Tena velona Jesosy, marina ny tenin'Andriamanitra, azo antoka ny fanambarana ary efa ho avy Jesosy haka ny olony izay mino. Ary mandra-pitongan'izay, arovan'Andriamanitra amin'ny aretina, amin'ny loza, amin'ny zavatra ratsy mampatahotra ny olona rehetra. Tena Velona tokoa Jesosy, tsy miova omaly anio ary mandrakizay, ary mandrakizay ny famindrampon'ny Andriamanitra, Aleloia. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Andriamanitra ny famindramponao ny fanambarana izay natao, izay anambara fa tsy miova Anao Jesosy, omaly io mandrakizay, ary tianao hahazo famonjena ny olona rehetra, hino ny filazantsaran'ny famonjena, ho afaka amin'ny ota manandevo, afaka amin'ny faharatsiana rehetra, ary koa sitrana amin'ny aretina isan-karazany rehetra, na inona aretina na inona aretina, eny hatramin'ny maty aza dia atsanganao rehefa tianao ho atsangana izany araka ny teny hoe, ny zanaka dia manana fahefana hanangana maty araka izay tiany. Tamin'ny andronao Jesosy dia telo ihany ny olona natsanganao tamin'ny maty, ary dia misaotra anao kosa hoe fa nasehonao koa amin'ny taminay izany. Ka dia ankalazainao omena voninahitra, ary ho anao irery ny dera saotra ny voninahitr'Andriamanitra, nanomezanao Mpamonjy azo antoka, Jesosy Kristy ho anay. Dia ho anao ny dera, saotra ary voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, saotra Andriamanitra o Amen Aleloia. Dia manao veloma mahafinaritra indray tompoko o. Fahasoavan'Andriamanitra eo amintsika rehetra. Efa ho avy Jesosy, mieritrereta fa mandini-tena. Ary zatra efa nitorianay araka ny any amin'io ny youtube dia jereo ny fampianarana momba ny fanafana ota manandevo hahatonga antsika izany fa zava-dehibe hahatonga antsika azo famonjena fiainana. An'Andriamanitra ny voninahitra mandrakizay ny famindram-pony dia veloma mandra-pihaonandre amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.